culas tum kva vi. Malagasy, Tsirakovolo, izay afaka mieno an'izao resadresaka dinidinika ambany tafontrano izao. Mba tsy anatra fa torohevitra avy amin'ny antitra. Zaho izao foka sigara taloha. Foka sigara be Koibany avy efa ny Fidel Castro, tsy vidiko ireny fa mino fotsiny. Tel poche isam-bolana. Najanoko izany satria tsy mety eo amin'ny fahasalamako. Tsisy dokotera, tsisy nananatra fa za tompony hoe tsy mety amin'ny fahasalamako ty dia ajanoko. Muchas gracias, compañeros Fidel. Nisaorako izy. Za zao ohatran'ny olona rehetra. Misoro toaka moa tsy dia ataoko loatra fa misoro divay. Ny soro divay dia najanoko tamin'ny 1958 valo amby dimampolo sy sivinjato sy arivo enina amby dimampolo akory aza satria za joueur mpanao baolina numéro 9 Sotra tombokolahy, sotra tombokovavy.